Faly miarabantsika rehetra rehetra indray a manaraka an'izao fandarana miomana eoana amin'Andriamanitra ao izao a amin'izao volana marsa 2022 izao a laharana fa 2022. Amin'izao vanandro iainantsika izao a dia ilaina ny manome teny fampaherezana, teny fampiorenana ary teny mame fiainana ho an'ny olona rehetra. Mirary soa antsika tsirairay avy a na eto Madagasikara sika na any ampitan-dranomasina rehetra any amin'ny faritra maro a, mirary soa antsika rehetrarehetra manoloanan'izao a resaka corona virus izao. Ny tompo no mandahatra ny zavatra rehetra ary izy no mifehy zavatra rehetra, ka ho an'ny zanany a, ho an'izay rehetrarehetra efa miditra ao amin'ny sitrapony ary miaina araka ny sitrapon'Andriamanitra dia miaina ao anatin'ny fahatokiana izy ary tsy misy tahotra ao aminy. Mirary fahasalamana ho an'izay tsy salama. Jesosy Kristy ilay efa niteny hoe voalaza amin'ny Isaia 53 hoe nidiakapoka taminy a no nazona fanasitranana. Efa nitondra ny aretsika izy a, efa nitondra ny rofontsika izy. Noho izany a, rehefa nitanterahany zany dia raisintsika amin'ny finoana zany ary dia mandray ny fahasalamana feno avy aminy isika. Ny Salamo 13 koa dia milaza hoe Jehovah izay mamela ny elokao rehetra ary manasitrana ny aretinao rehetra. Ny fahatongavan'i Jesosy teto ambonin'ny tany a dia hitondra ny famelan-keloka ampiavana ny olona amin'Andriamanitra ray, hitondra fiainana be dia be a, famelan-keloka sy ny fahasalaman'ny vatana. Dia noho izany teny rehetrarehetra zany ary efa mahita koa tsika ny fiainan'i Jesosy teto tany a, dia nitety tanàna izy a, nitety toerana maro izy a, ka nisitraniny a zay nanana ny rofo rehetra zay tao anatin'ny tsy fahasalamana rehetra dia sitrana rehefa teo amin'i Jesosy Kristy tompo. Ary ny ozina rehetra voalaza amin'ny epistilin'i Petera zany a, voalaza koa zany any amin'ny Galatianina 3 any dia netin'i Jesosy ny ozina, ny ozina dia netiny voaombo teo amin'ny hazo fijaliana izy ary hoy ny ten'Andriamanitra voaozina zay miantona amin'ny hazo. Jesosy Kristy rehefa nombona teo amin'ny hazo fijaliana dia nitondra ny ozina, nitondra ny aretina. Noho izany zay mino an'i Jesosy, zay miditra ao amin'ny planin'i Jesosy a, dia afaka amin'ny ozina, afaka amin'ny fangejan'ny aretina, afaka amin'ny rofy fa mahazo fiainana dia fiainana be dabe ao amin'i Jesosy Kristy. Satria ny Jaona 10 dia milaza hoe avy izy anome fiainana sady ame fiainana be dabe. Manaraka izany a, mampahery an'ireo rehetrarehetra mpitsabo a ao anatin'izao vanim-potoana hitsaboana ny marary izao a, na anatin'ny coronavirus ity moa zany na amin'ny aretina hafa ihany koa, ho an'ireo mpitsabo rahalahy anabavy a, zanak'Andriamanitra, matokifa ny tanany tompony efa miaro anareo a, matokifa eo ambany volonelany araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo 14 a no ialofanareo, ary ny tompo mitahiry a, miaro a, ary tsy akasika anareo a ny aretina, tsy akasika anareo le ratsy fa fitahina ho an'ny hafa ihany koa anareo. Izy ame hery sy tanjaka, izy anome fahavitrihana, izy anome toky ary anome fahasalamana mandrakariva, izara fitiavana, izara fiainana ho an'ny olona rehetrarehetra izay ianareo izay mpitsabo. Izao ny teny tianambara: tsy manatahotra ny fitiavana, tsy manatahotra ny fitiavana. Salamo 7:20 no vakitsika: Jehovah no fahazavako sy famonjena, iza no atahorako? Jehovah no fahazavako sy famonjena, iza no atahorako? Inona no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no ankovitako? Raha manatona inana ny nofoko ny ratsy fanahy izay fahavaloko sy rafilahiko, dia izy ihany no tafitohana ka lafo. Na dia misy antokony mitoby iady amiko aza, tsy atahotra ny foko; na dia misy ady miatra amiko aza, dia hatoky ihany aho. Atreo mbola afaka toizana rehefa aveo, fa ny zavatra tena tiana napetraka amintsika dia izao hoe aza matahotra. Manoloana izao COVID-19 izao dia maro ny olona matahotra, maro ny olona mipanika moa zany ozy izy ny filazantsika azy, na mpino io na tsy mpino, na zanak'Andriamanitra io na tsy zanak'Andriamanitra. Inona no mahatonga an'le tahotra? Tahotra an'le virus ve, sa tahotra ny fahafatesana, sa tahotra ny fitsarana? Fa le virus zany eo ihany, fa ny ao aorianan'le virus zany a, zany hoe ny zavatra mampisy an'le tahotra zany rehefa dinihana le izy a, dia ny afarany zany any amin'ny
tahotra ny fahafatesana mihitsy e, ary eo amin'ny tahotra ny fahafatesana aveo tahotra ny isiny fitsarana. Ho ny voasoratra ao amin'ny epistile ao hoe voatendry ho an'ny olona no faty indray mandeha monja, de aorianan'izay de isy fitsarana. Zany hoe le tahotra zany a dia mipetraka rehefa ohatra ka tsy tafatoetra tsara ao amin'n'Andriamanitra, ao amin'i Jesosy Kristy ny olona ray. Rehefa tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra ny olona ka tsy mahazo toko hoe zanak'Andriamanitra izy a, zanako sy ny asantanako indray de adidiko ihany a, tsy mandaho izy mandrakariva raha vao tsy manana antoka ny olona anankiray amin'ny fiainana mandrakizay ao amin'i Jesosy Kristy, de misy tahotra ao aminy. Eny, na de olona efa vita fihavanana amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy ary, na de olona efa natrahy an'i Jesosy ary manana ny fiainana mandrakizay, raha vao tsy miorina tsara ka tsy mitoetra atao amin'ity tenin'Andriamanitra ity, de mety angozozo ihany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mety atahotra ihany, mety hisy tebiteby. Zao nefa lazain'i Jesosy, fiadanako no omeko anareo, fiadanako no avelako anareo. Io fiadanana io tsy miankina amin'ny zavatra misy aty ivelany, fa io fiadanana io a le enao a tony takan'i Jesosy teny tany an-dranomasiny, ny mpianatra matahotra ary ny mpianatra tena hoe ny panika, fa Jesosy tao anatin'ny sambo kely a natory. Rehefa avy eo ny mpianatra namoan'i Jesosy hoe tsy mampaninina anao ve ny hafaty anay, de nitsangan'i Jesosy a tonga de niteneny ny rivotra hitsahatra tony avy hatrany ny andro. De hoy Jesosy matsy ny mpianatra avy hoe aiza ny finoanareo, aiza ny finoanareo. Tia Jesosy lazaina zany de zao hoe zany no mifehany io, zahay miaraka aminareo atao tsampikely, voafeny zavatra rehetra, tsy ho faty ianareo a, tompony mifeny zavatra rehetrarehetra, fa tokony atoky aza ny tsirairay avy. Ny tahotra raha ndray tenin'Andriamanitra ndray tsika ty amin'ny jaona voalohany toko fa efatra, jaona voalohany a toko fa efatra andininy fa fito ambe folo, izany no atanterahana ny fitiavana amintsika mba hananantsika fahasahina amin'ny andro fitsarana. Fa tahaka azy isika eo amin'izao tontolo izao, tsy manatahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahoro ny tahotra. Fa izay matahotra dia tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Averiko mihitsy ho teny rehetra io. Izany no atanterahana ny fitiavana amintsika mba hananantsika fahasahina amin'ny andro fitsarana. Fa tahaka azy isika eo amin'izao tontolo izao, tsy manatahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahoro ny tahotra. Fa izay matahotra de tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana isika ty, satria izy efa ty antsika taloha. Mamerina antsika tsirairay avy eo anoloan'ny tenin'Andriamanitra raha tsy efa tafaverinao tsika. Tsy manatahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra. Ny matahotra, izay matahotra de tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Maninona ny fandraisan'le hoe tahotra sy ny fitiavana? Natahotra i Adama sy Eva rehefa tonga Andriamanitra ray ny antso azy a tao amin'ny sahedena hitinidinika taminy. Natahotra izy satria naninona? Nandika zay noraran'Andriamanitra izy, zay nilazain'Andriamanitra hoe aza atao, de nataony. Ary rehefa nataony zay a de hitany hoe nitanjaka izy a, nandika ny tenin'Andriamanitra izy, de niery izy, niafina izy. Ary rehefa niafina izy a, natonga azy niafina de natahotra. Natahotra n'ino? Natahotra n'lay ovalin'le fandikana lalàna nataony. Natahotra izy a ny amin'ny hoe ho fiatraikany a an'lay izy a nandika ny tenin'Andriamanitra, de nisy tahotra tao anatiny. Ny tahotra zany de tsy inona fa vokatry ny fandikana ny lalàna, vokatry ny tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, ary mampisy fiahiahina sy mampisy ovitra. Fa raha miditra ao an'i Jesosy Kristy ny olona anankiray, raha miditra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny olona anankiray, ary matsapa an'izany hoe fitiavan'Andriamanitra zany, mahafinaritra be io teny io hoe isika ty, satria izy efa ty antsika taloha. Inona moa no nanehoan'i Jesosy Kristy an'izany fitiavana izany? Tsy resaka nampitombony mofo ihany sy ny hazan-drano, tsy resaka nanovan'ny rano odivay, tsy resaka nanasitrana ny boka, nampaladiny marenina, nampitsangana ny klemaina, nampahiratra ny jamba, tsy izay fotsiny ihany, fa ny afarany teo amin'ny azo fijaliana, teo amin'ny azo fijaliana.
zay ny faratapony nanehoan' jesosy ny fitiavana antsika satria teo nafahan' jesosy kristy a nampitsahatra ny fahatezeran'andriamanitra teo nafahan' jesosy kristy nampitsahatra ny fahatezeran'andriamanitra ary rehefa vitany teo ny famonjena nanaiky izy nombona teo amin'ny azo fijaliana inona ny antony nanombona azy teo ny solo anao ny solo anao raha ny tokony ho izy ne de tokony isy azo fijaliana amina miliary hanombohana ny olona satria tsisy mientrika eo anatrehan'andriamanitra tsisy marina na de ray aza fa noho ny fitiavan'ny jesosy kristy ilay olona tonga olona dia nanaiky ny solo antsika teo amin'ny azo fijaliana dia afaka isika voavela eloko isika voasarona ny fahotantsika tonga zanak'andriamanitra sika noho ny rany jesosy kristy zay nanadio nanamasina nanamarina atsika noho ny azo fijaliana zay nanafaka atsika amin'ny fanandevozan'ny nofo fanandevozan'ny ota de tonga vita fiavanana amin'andriamanitra sika de amakiahako an'ity tenin'andriamanitra ity ato amin'ny korintianina faharoa toko fadimy a andininy fafito amby roapolo korintianina faharoa toko fadimy a andininy fafito amby roapolo zao ny voasoratra ato korintianina faharoa toko fahadimy andininy fa fito ambe folo aloha zavady koa raha misy olona ao amin'i kristy de olom-baovao izy fito ambe folo a koa raha misy olona ao amin'i kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo fa izany rehetra zany a de avy amin'andriamanitra izay nampiavana antsika taminy amin'ny alalan'i kristy sady nanome anay ny fanompoana fampiavanana de izao andriamanitra ao amin'i kristy no nampiavana izao tontolo izao taminy ka tsy nanisan'ny fahadisoany ary efa napetrany aminay ny teny fampiavanana koa dia iraka solon'ny kristy zay toan'andriamanitra mampangataka anay aminareo solon'ny kristy zay de mangataka indrindra aminareo hoe miavana amin'andriamanitra anie ianareo izay tsy nahalala ota de efa nataony ota amonjy atsika zay tsy nahalala ota de efa nataony ota amonjy atsika mba ho tonga fahamarinan'andriamanitra ao aminy koa isika mba ho tonga fahamarinan'andriamanitra ao aminy koa isika zany hoe ny atonga anao ananan'le fatokina ka tsy atahotra de miainga any am'le fitiavana le izy ny atonga anao a anana fatokina ka tsy atahotra manoloana n'izao vanandro ianantsika izao a volana marsa roapolo sy roa arivo zay hiparitahan'ny covid-19 manerana n'izao tontolo izao manahoana ianao zao manahoana ny toe-ponao manahoana ny toe-panahinao manahoana ny fatokinao misy fanantenana ve matoky ve sao anatin'ny atao sao anaty tahotra sao anaty akanosana fa misy ny vaaolana jesosy kristy no anarany misy ny lalana jesosy kristy no anarany izy ilay lalana izy ilay vaaolana izy ilay fahamarinana izy ilay fiainana ambara aminao eto amin'ity fandaharany ity tsy manatahotra ny fitiavana ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra fa mampahoro ny tahotra fa izay matahotra de tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana fa isika ty satria izy efa ty atsika taloha noho n'le fitiavan' jesosy expérimententsika iainatsika mahatonga antsika anana antoka any amin'ny fiainana mandrakzay de tsy atahotra ininona ntsontsika ary zay ny ampifandraisana n'ity salamy fa fito amby roapolo ity hoe iza moa ny angovitako raha jehovah ny famonjenana iza moa ny atahorako raha ny tompo ny noarambatoko sy fiarovana dia mametraka antsika anoloan'ny tenin'andriamanitra zany hoe ny tena vahaolana mahomby a ny tena vahaolana faratapiny a de ny fametrahanao ny fiainanao a anjakan' jesosy kristy ny fanekenao an' jesosy ho tompo sy mpanjaka ny fiainanao manafaka anao amin'ny fahatezerana ho avy izy ataonao ahoana ny andositra ny fahatezerana ho avy vo fanomboana ane zao fahoriany zao hoe mbola vo misatatra ane zao fahoriany zao fa mbola ho avy ny fahoriana maro eto amin'ity zao tontolo tao ty satria voasoratra atao anatin'ny baiboly zany e fa andriamanitra mihitsy zao no mistope ny activité rehetrarehetra ary forcen'andriamanitra mihitsy sika hoe midy aman-trano mba andiniantsika tsiraray avy tena misy ny malahelo hoe nidina ve rangany fiangonanay
ny dina ve de tsy asiana tsony verangany fivavahana. Ho fantatrareo ny marina, de ny marina ao nanafaka anareo tsy ho andevo. Mila mianatra tsika mahaleo tena ao amin'i Jesosy. Ilaina ny fiarahan'ny vavaka, ilaina ny fiombonana ampiray tapo amin'ny tompo. Fa amin'ny fotoana anankiray rehefa miteny Jesosy hoe stop, mijanona ao an-trano daholy, de tsy tokony himonimonina ianao, tsy tokony hanometsinya ianao an'izay lamina napetraka, fa tokony andeha amin'ny fahendrena ary andeha amin'ny fahatokiana hoe mijanona ao an-trano. Zay ny sitrapon'Andriamanitra. Voalaza amin'ny Romanina toko fahatelo ambin'ny folo, maneke ny mpitondra, maneke izay manam-pahefana, arao izay zavatra lamina mipetraka. Fa tsisika mpindray a no andeha andika ny lalànaka, mbola anao famorinan'olona anarivony, mbola andeha famorinan'olona marobe hoe zay de an' Jesosy ary izay tsy matahotra fa ny aretina de tsy manan-kery aminay. Eny e, Romanina toko fahefatra ambin'ny folo de milaza an'izay hoe izay finoanao izay a tazomy izay, ary aza mitsara ny hafa sy makafanahy ny hafa. Fa rehefa zay aloha ny lamina napetraka, de tokony manaja an'izay tsika rehetrarehetra hoe midy ny trano fivavahana, midy ny toeram-pivoriana, tsy mamorivory olona maro, tsy manao fivorim-be, de samy tokana any an-trano. Ary hoy Jesosy Kristy, ianao kosa raha hivavaka de mihirindrinao amin'ny efitranonao mangingina. Ndrendre tsika enti-pahazarana, entin'ny rotina, tsy misy communion directa amin'i Jesosy, fa lasa miankina amin'olona, lasa fahazarana amin'ny toerana, lasa fahazarana amin'ny fombafomba. De androany Jesosy de hisintona anao hoe mijanona rery ato an-trano ianao, miaino bitsiky ny fanahy ianao. Jaona toko faefatra, ny mpivavaka marina de hivavaka amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana. Tsy misy mahasakana anao amin'ny fitiavan'i Jesosy, tsy misy mahasakana anao amin'ny fifandraisanao amin'i Jesosy Kristy. Fa raha manana ny fanahymasiny ianao, tempolo ny fanahymasiny ianao, ny rivotra iainanao de ny fanahymasiny. Manana ny fanahymasiny ianao dia ny rivo-panahy iainanao de ny tenin'Andriamanitra ny vavaka. Tsy voasakany io, tsy kondisioneny io hoe ary an-trano fivavahana ary ihany ny miaino ny tompo, de any ny mahazo hery, de any ny mahazo fiainana. Jesosy ao anatinao de fiainana, ny baiboly raisinao de teny fiainana, ny fanahymasina bitsika aminao de teny fiainana. Noho izany, rehefa ozy ny tompo aloha hoe mijanona ao an-trano, dia mijanona ao an-trano de mandray ny tenin'Andriamanitra ianao irery. Ny fahitalavitra moa mandeha ihany a, mandeha zao teny zao a de azonao hery, azonao fiainana. Fa ny tena zava-dehibe de ny tsirairay avy a vita fihavanana an'Andriamanitra ary manana an'izay intimité, manana an'izay communion directa amin'i Jesosy izay. Fa tsika nairay miandry olona foana, miandry mpanompon'Andriamanitra foana, miandry pastera, miandry lehilahin'Andriamanitra. Ny varavaran'ny lanitra efa nisokatra tamin'ny maty Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, ary tritra io lamba mampisaraka ny efitra masina amin'ny efitra masina indrindra io, mba hahafahanao miditra direkta eo amin'ny fanatrehan'ny ray avo indrindra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, izay lalana velona namaky ny lanitra tamin'ny alalan'ny nofony. Ary rehefa nisokatra io dia ianao voalaza atao ao amin'ny Petera hoe fanjaka mpisorona. Ianao mandeha direkta eo anatrehan'i Jesosy Kristy Tompo. Ianao kosa raha vavaka de mirindrinao amin'ny efitranonao mangingina, ny rainao izay mahita ao mangingina no hamaly anao. Ampirisihana antsika izany. De iza no atahoranao raha ny tompo ny fahazavanao? Raha iza ny famonjenao anao? Iza no angovitanao? Raha iza ny fiarovana mafo anao? Fahafatesana aza resiny, fiainana mandrakizay nomeny. Raha manatona anao ny virus de hoy ny voalaza hoe izy indray no hitsoaka, izy indray no olevona raha matoky ianao. Raha manana an'i Jesosy Kristy ao anatinao ianao, de hoy izy hoe na misy tokony miady amiko ary tsy atahotra, na misy ady miatra amiko ary atoky azy a, satria izy no manafaka anao. Izy de fiainana, izy de fiainana be dia be, izy le fahavelomana, izy no hoery ao antsika. Noho izany, eo mpamaranaka teniko a, ho anao izay efa ao amin'i Kristy Jesosy, iaino tsara ny teny famarina ny tenin'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra ianao, arovany tanamaherin'ny tompo ianao, tsy misy ratsy miatra aminao. Ho anao izay ao amin'i Jesosy Kristy Tompo a, ny fahafatesana rehefa resin'ny tompo, ary fiainana mandrakizay nomeny ianao. Tsy misy atahoranao, tsy misy angovitanao, fa miana ao anatin'ny fitsaharana, miana ao anatin'ny fiadanana, miana ao anatin'ny fifaliana vokatry ny fanatehan'i Jesosy Kristy Tompo. Ho anao izay mbola lavitry ny fanjakan'Andriamanitra, androany misokatra ho anao ny varavaran'ny lanitra, androany mitsotra anao ny tanan'i Jesosy Kristy, te hampiavana anao amin'ny raha izy. Fa mandalo nge zao fiainana zao hoe miazakazaka ne zao fotoana zao hoe mila vita fiavanana amin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ka amin'ny alalan'ny fibebahana, fiekenao ny fahotana, fiekenao heloka, fanekenao ny fanadiovan'i Jesosy amin'ny rany, ny fanekenao ny fanapahan'i Jesosy amin'ny fiainanao iray manontolo, ary fandraisanao hery avy amin'ny fanahymasina, mba hanafaka anao amin'ny fanandevozana, hanafaka anao amin'ny fahotana, hanafaka anao amin'ny tahotra ihany koa.
satria voasoratra hoe isika ty satria izy efa ty atsika taloha. Tsy manatahotra ny fitiavana, ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra fa mampahoro ny tahotra. Ary izay mbola matahotra dia tsy tanteraka amin'ny fitiavana. Ny irariko a, mba ho tanteraka amin'ny fitiavana ianao, ibahanao anatinao Jesosy sy ny fitiavana. Ibahanao anatinao zany famelan-keloka nomen'i Jesosy zany, ary hoy ianao hoe tsisy asaraka anao amin'ny fitiavan'i Kristy na inona amin'izao zavatra ary rehetra izao izay nasehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fahasoavana, fiadanana ho aminao izay manaraka an'izao teny izao, ary hoan'i Jesosy Kristy irery any dera ny aza ny voninahitra, fanjakana sy ny hery izay azy hatramin'izay, azy amin'izao fotoana ary ho azy mandrakizay. Loalika rehetra ho andohalika eo aminy, fa izy ny tompo sy mpanjaka. Amen.